Alléluia. Mino fa fotoana hitahian'Andriamanitra anao ty fotoananao ity ary azoko heverina fa re fitahiana zay mbola tsy azonao dia ho afaka ho azonao reny an'ity fotoana ity. Manaova amen faran'izay mafy. Ny fotoam-bavaka ohatr'izao mantsy ry havana dia fotoanan'ny fitahiana ary fotoanan'ny fanambinana. Hoy ny Baiboly, tahaka ny anambinana ny fanahinao no anambinana anao amin'ny zavatra rehetra. Izany hoe rehefa mandray toriteny ianao ka henonao fa mahazo aina ny fanahinao dia tadio fa ao ambadik'izay dia anaraka koa ny fanambinana amin'ny lafim-piainana rehetrarehetra. Alleluia, alleluia. Zava-dehibe ny fampianarana izay renesintsika eto isaky ny alahady maraina, ary raha sitrapon'Andriamanitra dia mbola mitoy isika ary hitoy mandrakarivotsika amin'ilay lalan-danitra, ilay lalam-ben'ny fahamasinana. Misaotra ny Tompo fa maro taminareo nefa niova. Manaova amen na mafy. Tenenina ho anao, tena tsapako mihitsy hoe efa maro niova hoe. Tena mahita an'izany ary mahatsapa an'izany fa maro tamintsika reto niova. Ny sasany tonga dia nanala n'ireo zavatra rehetrarehetra tsy mety teo amin'ny tenany. Ny sasany tonga dia nametaka saron-dozany. Ny sasany lasa nanao zipo lava mendrika amin'Andriamanitra izany. Alleluia. Niona tamina anabavy anankiray tamin'ny herinandro. Sa tamin'ny tapabolana tsy tadidiko tsara. Nitarainy io anabavy io, izy efa sokisoky olona ihany. Tarainy izy hoe tena marary, eka tsy tonga taty am-piangonana, tonga dia nanantona izy. Izy zany tsy mieritreritra ny hoe tonga dia mahita ato am-piangonana fa neveriny fa aty amiko ny fanafana ho azy. Dia za koa ny hevitra hoe aty amiko ny lakile matoa ty manantona aty ty olona ity. Alleluia. So ny zavatra hitako anefa. Mahita zavatra teny aminy mbola nanao kavin'olo ny anabavy io, izy efa zokizoky olona any, mety manodidina ny 10 taona any ho any. Dia nitarainy izy hoe tena reraka, vizana, tena potika, tena marary. Zao no teneniko taminy. Ianao efa bebe, esory ny zavatra eny amin'ny orinao iny. Manaova amen na mafy. Fa mahatonga anao fiainanao manao ohatran'io. Mahita olona 10 taona eto fa mbola miridraritra, mbola matanjaka, mbola memahery vaika. Fa le anabavy 10 taona fa efa reraka ny fiainana, malasolaso, hoy taminy. Satria anao mbola tia an'izao tontolo izao dia zao mahazo vahana ny zavatra rehetra ary tonga dia mora potika ianao satria ny fonao fanahinao mbola amin'izao tontolo izao. Fa manapa-hevitra esory iny dia andana aloha mivonjeo Jesosy, izay ianao vao mamonjy ahy. Teny anao manao hoe tsisy famonjena va ty amin'ny pastera raha Jesosy aloha mivonjenao. Izy zany mihaino toriteny eo ihany fa tsy vona niova mihitsy. Na hitsiko ny resaka, miova ianao dia miova amin'ny heviny koa Andriamanitra mba hitahanao. Alleluia. Tena ezahany esorina teo le izy. Ezahany esorina teo le izy. Ina no tiako ampitaina aminao amin'izany? Andriamanitra ry havana dia mila olona mpakatoa fa tsy mpiainy fotsiny ihany. Teneniny namanao, mila olona mpakatoa Andriamanitra fa tsy mpiainy fotsiny ihany. Jerevana ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Jakoba 1:2-2 hoe ndeny jerentsika kely azafady. Jakoba 1:2. Andiny 2:2. Rehefa hita dia mivaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa aoka ho mpankatony teny ianareo
fa aza-piainy fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Fa raha misy mpiainy ny teny nefa tsy mpakatoa dia toy ny olona mizantareny eo amin'ny fitaratra izy, fa mijery ny tenany izy dia lasa, ary miaraka amin'izay dia adiny ny tarehany. Averiko indray mandeha ny 2:20. Fa aoka ho mpakato ny teny ianareo fa aza mpiainy fotsiny ihany ka hamitaka ny tenanareo. Ry mpanompon'Andriamanitra izay tonga sy mandray an'ity fitoriana filazantsara ity, ny mahafaly an'Andriamanitra dia tsy ianao miaina fa ianao makatò zay lazainy. Teneno ny namanao, raha tonga eto ianao hoe dia aza anisan'ireo variana miaina fotsiny mifankatò avy zay lazain'Andriamanitra aminao. Tsara ianao miaina fa tsy ampy zany, fa ny important amin'Andriamanitra dia hoe nakatoavin'ilay zanako ve ny afatra. Misy olona vonany akatoan'Andriamanitra ve tonga eto? Tena vonany akatoan'Andriamanitra ve zany amenanao zany? Tadio mantsy ry havana, fa amin'ny fotoana ianao makatoan'Andriamanitra dia olo mbola aza amin'ny baiboly fa na inona angatahanareo, le ianareo tsy hoe ny olona rehetrarehetra fa ny olona pakatoan'Andriamanitra. Fa na inona angatahan'ny olona pakatoan'Andriamanitra dia ho ny baiboly ho ataoko zany. Tianao anao zavatra lehibe amin'ny fiainanao ve ny Andriamanitra ao? Tianao anao zavatra tena goavana aminao ve ny Andriamanitra ao? Tianao anao zavatra sarim-patarina aminao ve ny Andriamanitra ao? Aoko ho fantatrao fa ho ambadiky ny fankatoavana ihany no ahafahan'Andriamanitra mihetsika ho anao. Tianao hihetsika amin'ny fiainanao ve Andriamanitra? Teneno namanao, mba tianao hihetsika amin'ny fiainanao ve Andriamanitra? Dia teneno izy, mila makatò ianao androany. Alleluia. Ny tenin'Andriamanitra zany ry havana dia tsy tahaka ny fanaon'ny olona hoe henoko ato dia avokako ato. Fa ny tenin'Andriamanitra henona amin'ny sofina anankiroa dia apetraka ato anatin'ny fo, dia mila taterahan'ny tanana sy ny tongotra zany tenin'Andriamanitra zany. Dia ho hitanao fa ambadiky ny fankatoavanao ny tenin'Andriamanitra dia hiposaka tahaka ny fiposahan'ny mazava amin'ny tatao vonana ny fahazavan'ny fiainanao. Amen. Amen. Nambaritsika tato ato ny amin'ny fomba fitondran-tena, ny amin'ny fomba fitafy, ny amin'ny zavatra maro samihafa. Manambara ary nandray lesontsika. Mirary ary alasanabavy reny lesonao nyraisinao reny mba tsy ho adininao na tsy ho tsarovanao. Fomba baiboly aoko ho pakato ny teny ianao fa tsy peny fotsiny ihany ka hamitaka amin'ny tenanao. Any amin'ny dikateny King James izy dia nilaza manao hoe faoko mpanatanteraka amin'ny teny ianareo. Zany hoe tena tanterahana le teny. Mba fantatrao, tahaka anao rehefa maniraka ny zanakao, laza ianao manao hoe andana hividiano dite sy mofo marainy ny andro dia miteny ianao amin'ny zanakao andana mba hividiano dite sy mofo. Dia zao no izy. Dia rehefa nahianao an'iny teny iny le zanakao dia lasa izy nitondra zinga na nitondra tavoahangy dia lasa izy nividy dite sy mofo anao. Dia tahaka izany koa ny tian'Andriamanitra ho ataonao raha lasaina bavy. Rehefa miteny izy dia lasa koa ianao mitondra izay rehetra ananao dia hoe zay ty ary le zavatra nitakianao tamiko Andriamanitra. Fa te hilaza aminao fa rehefa tonga mofo sy dite, fa na tianao na tsy tianao tsy maintsy manirimbona ho an'ilay zanakao nividy an'iny ianao. Mba fantatrao ve fa ambadiky ny fankatoavanao sy fanatanteranao amin'ny tenin'Andriamanitra dia ireo fitahiana izay efa klasy en'Andriamanitra ao an-danitra ao dia tsy maintsy miparitaka any amin'ny zanany izay mpakatò azy zany rehetrarehetra zany. Misy olona tian'Andriamanitra hiparitahana fitahiana tonga eto amin'ity maraina ity. Mirary ambany tokantranonao sy ny ankohonanao ane zany. Mirary ambany fiainanao manokana sy ny toeram-piasanao ane zany. Aoka ndray amena mafy avy amin'ny vavanao ane Jehovah. Alleluia. Fa ndray lesona lehibentsika nefa anio ny amin'ity fitiavan'Andriamanitra antsika ty. Hoy ny bokin'ny Isaia 5:20. Isaia 5:20 andininy 9 ka hatramin'ny 7.
rehefa hita dia vakina toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Mitadiavan'i Jehova dia ny mbola hita izy, miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy, ary aoka ny ratsy fanahy afoy ny lalana, ary ny tsy marina afoy ny heviny, ary aoka hiverina ho amin'ny Jehova ireny, fa hamindra fo amin'ny Jehova, eny ho amin'ny Andriamanitsika. Fa mamela heloka dia mamela heloka tokoa Jehova, ary ny fihevitra tsy fihevitrareo, ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako hoy Jehova, fa tahaka ny ahavon'ny lanitra noho ny tany no ahavon'ny lalako noho ny lalanareo, sy ny fihevitra noho ny fihevitrareo. Fa toy ny ranon'olona sora-panala milatsaka avy any an-danitra ka tsy miverina any, raha tsy efa mavoto ny tany ka mampaniry sy mampavokatra azy, mba hahatonga vo ho an'ny mpamafy sy hanina ho an'ny mpihinana. Dia tahaka izany ny teny izay alokon'ny vavako, tsy hiverina foana amiko izy raha tsy efa hatateraka izay sitrako, ary ambinina amin'izay hampandehanako azy. Alleluia. Niantso aho tamin'ny onjam-peo ary niantso aho tamin'ny herin'ny androany manao hoe mbola hotoizatsika ilay loha hevitra ny amin'ny fiverenana amin'Andriamanitra. Raha lasanam-bavy malala, izao andro zao ny andro fiverenana amin'Andriamanitra. Fa hoy ny Baiboly manao hoe araroto ny andro azo anaova-tsoa fa miaratsy zao fiainan'izao. Araroto ny famindrapon'Andriamanitra fa vaovao isa-marainy zany ho ny Baiboly. Ary ny Baiboly eto dia nilaza manao mitediavan'i Jehova dia ny mbola hita izy. Teneno zany namanao, tediavan'i Jehova dia ny mbola hita izy. Dia hoy izy ny toy manaraka, miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Ry havana, manasanao amin'izao andro faran'izao, manasanao ampitiavana amin'izao andro efa nikatoky ny fiavian'ny tompo izao, hamafiso ireny fitediavana an'Andriamanitra. Maro amintsika ny variana mitady vola, tsy ratsy zany, tsy hoe tsy mety zany, tsy hoe tsy mahasoa anao zany, fa raha misy ny tena mahasoa antsika ry havana, ary mpino ajaina, dia ny fitediavana an'Andriamanitra. Andao re tena hitady an'Andriamanitra. Araroto zao famindrapo apetraka Andriamanitra eo mba havoronao zao, araroto zao famindrapo apetraka Andriamanitra eo alohanao zao, mba hitediavana an'Andriamanitra. Misaotra an'Andriamanitra fa anisan'ny olona mitady azy tsika matotonga eto amin'ny toerana ity, anisan'ny olona tena mitady sika matotonga eto amin'izao toerana izao. Mba fantatrao, misy olona mantsiryhavana mitady ihany, fa ny valiteny dia tsy hitako mihitsy ilay izy. Nanana ankizy mpanampy anay izay aho, dia isaky ny rano izy io, dia zao foana ny anteniny, tsy hitako ilay izy. Izay foana anteniny, na zavatra efa eo ambany voamasony ary, dia zay foana ny anteniny, ohatrany tsy hitako ilay izy a. Dia ozy ataminy, efa nitady ve ianao? Ie, efa nitady any aho, fa tsy hitako ilay izy. Ary voankeo maraina ny teny taminy, tediavoananinao ane le zavatra ohatr' izao hoe. Dia izy manao zavatra ny ananany dia miverina manontany aho, efa hitanao ve ilay izy? Tena ohatrany tsy hitako ilay izy a. Nefa ilay zavatra tena ao amin'ny plasy ilay miteneniko azy. Dia zao ny teneniko amin'ny sady nyraisiko ilay zavatra tao amin'ilay nyresahako taminy, dia sady nyraisiko. Tena efa nitady ve ho ainao dia mbola manamafy izy? Eno a paster, fa tsy hitako a ilay izy. Dia hoy aho taminy, tsy nitady ianao, fa raha mitady ianao dia ho hitanao ty zavatra ty, ho hitanao ilay zavatra nampirimiko raha nitady ianao, satria efa nomeko anao. Satria efa nomeko anao ary efa natoroko anao fa ao anatin'ny armoara tahaka izao ilay izy.
fa ianao tsy nitady. Tahaka izany tsika raha lasana bavy, tahaka izany tsika amin'ny fanompona ny tompo. Efa omen'Andriamanitra antsika ny vahaolana, efa omen'Andriamanitra antsika ny zavatra izay ilayntsika, fa tsika ny variana amin'ny zavatra maro samihafa izay mahavariana antsika indraindray. Ka ankana ny zavatra eo ambany maso azy dia samy milaza foantsika manao hoe tsy hitako ilay izy. Androany te laza aminao aho, hanoro anao ny lalan-danitra raha sitraka ao indrindra, hanoro anao ny fiainana mandrakizay raha mety aminao indrindra. Efa omen'Andriamanitra anao ny lakile amin'ny lanitra, efa omen'Andriamanitra anao ny lakile amin'ny fitahiana. Meteza amin'izay anoray an'ilay izy fa aza mamaly tsony manao hoe tsy hitako izany. Fa efa tonga ianao zao ary omen'Andriamanitra sofina iaino, dia omen'Andriamanitra maso mahita. Fa hoy ny Baiboly, ary narasalama martyr ary dia nilaza manao hoe hitako izao ny lalatsara ka izorako, azoko ny famonjena ka ho tanako. Raha lasana bavy malala, mila tena mitady an'Andriamanitra ianao rehefa tonga eto ihany. Mila rehefa mitady izany riavana tsy maintsy mahita ny dikany. Manaova amenina mafy, tenenina manao rehefa mitady izany dia ny dikany izay tsy maintsy mahita. Halleluja. Ary izy zao mihitsy manasa ny tediavany Jehovah dia mbola hita izy. Zany hoe zavatra hitanao no asainy tediavina, zavatra hitanao no asaina tediavina, tsy zavatra manano sarotra no asaina tediavina. Izy tsy miteny manao hoe mandehana makary ilakaka dia zao tediavo any aho fa ao ambanin'ny tany ao misy aho. Fa zao no izy eto amin'ny 3 frères, eto amin'ny Mongoté 3 frères rehefa nambojana tsika amin'ity maraina ity, dia zao no teny ambarany, mitediavo any Jehovah dia mbola hita izy. Aiza izy zany zao? Eto izy eto. Tenenina manao eto ilay Jehovah Andriamanitra ny maro eto. Aza te hanoro hevitra anao, aza vela ho verimainy ity fotoana ny maraina ity, fa aza vela raha tsy tena miasa eo amin'ny fiainanao izy amin'ity maraina ity. Aza vela raha tsy mahatsapa ny fanonjana ianao amin'ity maraina ity. Aza vela raha tsy mahatsapa ny kasika mahery vaika avy any an-danitra ianao amin'ity maraina ity. Manaova amenina faran'izay mafy. Zany any riavana mampalahelo mpivavaka amin'izao andro zao hoe hanarina mba tonga any am-piangonana ihany fa tsy mahatsapa na inona na inona, satria tsy mitady an Jehovah ny tena tongavany ihany fa mizeste mampiseho an'lay kiraro avo be tena milingilingy be. Dia sady amin'io izy mandeha dia efa tara dia mbola eny amin'ny devant ndray. Zany any riavana tena mampalahelo amin'izao vanim-potoana zao hoe fampiderana lamody fotsiny sisa no atao any am-piangonana. Tsisy zavatra tena hoe haim-panao azy tsony, fa fampiderana akanjo vaovao. Nanahoana indray ny didina akanjon-dranony, izy amin'ny mpanjaitra an'iny. Dia iny ny atao resaka ao anatin'ny toriteny, pastera mba mitoriteny ihany, pastera mba manao ana ihany, fa izy miravavy miresaka tsara kosa ry didina akanjo ry, zao no izy alevisaly kely. Ny olona tahaka izany dia hivoaka perte, satria tsy Jehovah ny tediaviny, fa mitady voninahitra, mitady laza, mitady tera, mitady geste fotsiny. Dia ilaza aminao aho rehefa tonga atao amin'ny tranon'Andriamanitra tahaka izao, adonao daholo ny zavatra rehetrarehetra any ambadika any, fa zavatra ray lono tokony ao am-ponao so anatin'ny fanahinao, andeha hitady an Jehovah amin'ny etaeta feno. Amen. Amen. Zany nahitan'izany e, nahitan'izany a teo amin'ny toeram-pivavahana tamin'izany vanim-potoana. Nahitan'izany a le olona efa tara, fotoana mbavaka miditra amin'ny 7, izy amin'ny 10 sasany vao tonga, dia amin'izay mbola miletaleta kely izy dia eny amin'ny devant be mihitsy izy. Dia amin'io kiraro no avo dia avo, tsy ilay kiraro avo ny olako, tsy ilay izy tarako ny olako, fo zay manao hoe mampianadratsy ny afo tony olona tony. Tsy hitady an'Andriamanitra no atongavana, fa te ampiderany akanjony sy ny kirarony avo anatrehan'ny olona. Ka anka variana ny olona mahita azy, dia lasa izy indray ny mason'ny olona any aminy fa tsy any amin'ny tompo. Mirary mba tsisy anao tahaka izany eto amin'ny toerana ity. Tenenina aminao tsisy an'izany eto hoe
amen ve zany amen ve zany andeo hitady an Jehovah tsika teny mbola misy fahasoavana sy famindrapory havana andeo tsy sangisangy hitady zavatra hafa fa andeo teny hitady ny tompontsika manaova amen faran'izay mafy ary ony volazam-baiboly hoy izy ny andininy fahafito aoka ny ratsy fanahy foy ny lalana ary ny tsy marina afoy ny heviny ry havana misy zavatra takian'Andriamanitra ho an'ny olona zay tena teo any an-danitra marina dia ny fahafoizana ny lalany ratsy sy ny lalam-pahotana ny hevin-dratsy sy ny hevitra tsy mahomby rehetra tsika maha olona tsika dia manana an'ilay fomba fihevitra tsika foana manana an'ilay fomba fisaina tsika foana manana an'ilay mentalité tena le maizy atsika mihitsy hoe zany zay e fa zao baiboly androany dia mandidy anao izy androany aoka ny ratsy fanahy foy ny lalana ary ny tsy marina foy ny heviny ry havana raha misy toetra ratsy ao anatinao dia hoy baiboly aoka izy afoy ny lalany ilaozy io lalana io fa hamotika anao io raha ratsy fo amin'ny namanao ianao raha ratsy fanahy amin'ny namanao ianao raha ratsy toetra amin'ny namanao ianao dia tadidio mila ilaozanao zay toetra ratsy zay fomba ratsinao zay raha mamorona sainy ratsy andro manalina amin'ny fisainanao mba ikendry na karazana anao plakazy ny namanao ilaoza ny hevi-dratsy ny satany zany tsy mahasoa anao zany amen tantara anankiray no andeha hojerentsika amin'ity maraina ity tantarana vehivavy tokantrano anankiray zay no heveriko fa tokantrano napalahelo tokantrano napahonelo teny tokantranony Ramatoa Naomi zany i Ramatoa Naomi dia hitatsika ao amin'ny bokin'ny Rota toko voalohany Rota toko voalohany raha mitovy ny baiboly ko ny baibolinao dia azonao jerena any amin'ny pejy 720 any amin'ny testamenta taloha Rota toko voalohany dia hoy ny volazan'ny baiboly ary tamin'ny androny tsara ampitsara dia nisy mosary teo amin'ny tany ary nisy lehilahy avy tamin'ny Betlehema ny Joda nandeha ny vahiny tany amin'ny tany Moaba dia izy sy ny vadiny mba mizanan'ireo lahy Elimeleka no anaran-draha lehilahy ary Naomi no anaran'ny vadiny any anaran'ny zanan'ireo lahy dia Malona sy Kiliona Efratita avy any Betlehema ny Joda izy ireo dia tonga tany amin'ny tany Moaba izy ka nitoetra tany ary maty Elimeleka vadiny Naomi ka izy sy ny zanan'ireo lahy ihany no sisa ary nakavady tamin'ny vehivavy Moabita izy ireo lahy Orpa no anaran'ny ray ary Rota no anaran'ny anankiray dia nitoetra tany Moaba tokony 10 taona izy ary maty koa izy mirahalahy dia Malona sy Kiliona ka dia namoy ny zanan'ireo lahy sy ny vadiny raha vehivavy dia niainga izy sy ny vinantony vavy ka nody avy tany amin'ny tany Moaba fa efa reny tany amin'ny tany Moaba fa novanginy Jehovah ny olony ka nomeny hanina dia niala tamin'izany toeran'izany izy ary ny vinantony roa vavy niaraka taminy ary nandeha teny an-dalana izy dia niverina ho any amin'ny tany Joda tantarana anankiray izay nampalahelo tokantrano anankiray any Elimeleka sy Naomi ty tokantrano ty izy efa mianankireto izay nonona tao amin'ny tanàna ny Betlehema ny Joda tao amin'ny tanin'ny Israely zany rehefa nonona tao izy efa mianankireto dia tonga ny mosary tonga ny tsy fisina tonga ny karazana ady tao amin'ny tanàna dia nanatsainy Elimeleka hitondra ny vady aman-janany miala teo amin'ilay tany zay nisy mosarena niala teo amin'ilay
tanàna amin'ny Betlehema ny Joda. Dia hoy ny volazan'ny Baiboly, rehefa nandeha tamin'ny heviny Elimeleka sy Naomi nitondra ny izy mirahalahy zanany dia Kiliona sy Malona. Dia zao ny zavatra nitranga, rehefa nandeha tamin'ny heviny izy ireo dia nitotona tany amin'ny faritany Moaba na ny Moabita, tany izy ireo nonony. Baiboly nefa dia nilaza tary amin'ny Isaia manao hoe aoka ny ratsy fanahy foy ny lalany ary ny tsy marina foy ny heviny. Zany hoe notazominy Elimeleka sy Naomi tao anatin'ny fisainany le vahaolana aranofo, le hevitra aranofo. Dia nonona tamin'ny Moab izy, fa zao nefa nahapalahelo ry havana, nahatongavany tao amin'ny faritany Moabita no ely, nahatongavany tao amin'ny Moaba no ely. Fa vao tonga tao Moaba kelikely Elimeleka dia nindaosy ny fahafatesana. Mova fahafatesana ny tediaviny tany amin'ny tany Moaba sa fahavelomana? Ahoana tsara? Inona nahatonga azy niala tany amin'ny tany Joda hiala amin'ny fahafatesana? Nahatonga azy niala tao amin'ny tany Joda dia hiala amin'le mosary, le tsy fihinan-kanina, hiala amin'ilay azo zay na hoe le olana nitranga tao amin'ny faritany Joda, hiala amin'izay ny antony ny elany tao amin'ny tanàna. Kanefa le zavatra ny elan'ny tany mihitsy ny tonga teo amin'ny fiainany. Le zavatra, le tahotra zay tao anatin'ny fony mihitsy ny tonga teo amin'ny fiainany. Natahotra ho faty izy tao amin'ny tany Joda, natahotra no mosarena izy, natahotra no potika izy tao amin'ny tany Joda satria tonga ny mosary. Ny napalahelo anefa ry havana, arakaraky ny ranony tongony nanao mahatsarerana ka Moab, tonga tao amin'ny foana ihany ary nanenjika azy hatramin'ny farany raha fahafatesana. Zay no natonga amin'ny Baiboly manao hoe mitediavan'i Jehova dia ny mbola hita izy. Halleluja. Satria tao a Moaba tsisy Andriamanitra niaino azy, tao a Moaba tsisy Andriamanitra niaino azy, tsisy Andriamanitra niseho taminy, tsisy Andriamanitra nomba azy, satria niverin-dalana izy. Miantso aeto ireo olona niverin-dalana rehetra, miantso anao amin'ny anaran'i Jesosy aza miandro rapitsy vao hibebaka, fa androany miverena amin'Andriamanitra, miverena amin'Andriamanitra. Halleluja. Aza miandry loza matamby vao andeha hitodoa anaty an'Andriamanitra. Aza miandry fahafatesana vao hoe fa ino ty mahazo aty, fa dia mbola misy fofinaina mahavelona ao mba voronao, dia aza manamafy ny fonao androany fa hoy amiantso anao miverena amin'Andriamanitra, miverena re amin'Andriamanitra, fa mbola mamindra fosy mianatra Andriamanitra. Ny antony elany Elimeleka tao amin'ny Betlehema ny Joda dia noho ny amin'ny problema nitranga tao Betlehema ny Joda. Nieritreritry izy fa rehefa tonga ny Moaba dia ilamina ny fiainany, kanjo tonga tany Moaba izy nasiny ny arety mandringana, maty, tsisy fanafany. Ary na dia nitady an'Andriamanitra ary izy tany dia tsy niaino azy Andriamanitra, satria Andriamanitra dia tsy miaino ny mpanota, tsy miaino ny mpanota Andriamanitra. Efa tena teo amin'ny planin'Andriamanitra mihitsy, efa tena nanana planina tsara ho an'ireto olona reto mihitsy Andriamanitra. Efa na dia tao aza amin'ny mosary tao Betlehema ny Joda dia efa tian'Andriamanitra hiavaka amin'ny zanany tao Betlehema mihitsy Elimeleka sy Naomi menakavy. Fa zao anefa ny tantara, na dia teo ary ny hevitr'Andriamanitra zay hitondra fiainana vaovao an'i Elimeleka, dia Elimeleka nanana ny heviny, nanana ny fisainany. Ary zany na tonga amin'ny Baiboly manao hoe ny hevitro hoe tsy fevitrareo, ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako Jehova. Ry mpanompon'Andriamanitra zay tonga eto, aza tao
Sendra ny ainonao an'ity toriteny ity amin'ity marainy ity fa ataovy tombony lehibe ho anao ny ray ny andrenesanao zany toriteny zany zay mitona anao iverina amin'Andriamanitra zay mitona anao iverina amin'ny famasinan'Andriamanitra iverina amin'ny tahotra an'Andriamanitra iverina amin'ny fatahorana an'Andriamanitra iverina amin'ny sitrapon'Andriamanitra tanteraka indray tombony lehibe ho anao zany tombony lehibe ho anao zany tsy mbola tonga sainao maty tao Moaba Elimeleka vady andefomandriny zay natenainy fa hanampy azy zay natenainy fa mba raim-pianakaviana tena raim-pianakaviana tena hoe hitady sy sasatra ho an'ny vady aman-janany no maty anefa Elimeleka tankiny Naomi izy tankina fa tsy mbola tonga saina iverina amin'Andriamanitra be de be ny olona mandray an'izany toriteny zany dia eo fotsiny izy mimody toritory fanahy eo fotsiny izy mimody ohatrany hoe tena tena ohatrany mbola tia azy an'Andriamanitra fa tsy zay toe-po zay ny tediavin'Andriamanitra aminao fa dingana tenenina manao mila manao dingana tsy le fiatanam-po fotsiny ilaina tsy ampy raha fiatanam-po fotsiny eo ianao dia mietanetana eo ianao dia mietanetana eo nefa tsy sahanao dingana tsy le metanetana no ilaina fa dingana ny mila tanterahanao ambadika zany i Naomi rehefa maty Elimeleka vadiny dia nietanetana ny fony takizay ihany tany an-tanàna takizay ihany tany an-tanàna raha tany an-tanàna zao mety mbola velona Elimeleka raha mbola nijanona tany zao mety mbola nisy chance kely ihany zao ty tena vita ny tantara satria mety mbola nisy fananana kely navelany Elimeleka teo dia mbola tamana mitoetra tao Moaba ihany ny Naomi eno tsara ty teniko aminao ty tsisy mpiverin-dalana azo tombontsoa mandrakizay zany averiko indray mandeha tsisy olona mpiverin-dalana ka azo tombontsoa mandrakizay zany fa ny olona mpiverin-dalana na ny olona mangatsika amin'ny fitiavana an'Andriamanitra nefaran'izany tsy maintsy tonga ny amin'ny fahampitena faratapony zay no mahatonga na manasanao raha mbola tsy tonga ny amin'ny fahampitena re atsara ny fanaovana maritra rera-la-panahy fandroany raha renao zao toriteny zao dia ho ny baiboly fa hokopaka-to ny teny ianao fa tsy peny fotsiny any ka mitaka ny tenanao manaova amen faran'izay mafy androany miantso anao mpijery fahita lavitra miantso anao miaino amin'ny onjam-peo miantso atsika rehetra tonga eto miantso atsika rehetra tonga eto aza lalaovina ny famindrapon'Andriamanitra aza milalao ny famindrapon'Andriamanitra fa ny filalaovana ny famindrapon'Andriamanitra mety atonga fahampitena matsiravina ho an'ny taranakao mety atonga faharavana matsiravina ho an'ny ankohonanao fa raha mbola mare an'izao antsoantso zao re anao hoe andao mody ohatra ny dada fa ao ihany mety ho anao ao ihany maso anao ao ihany maso ny fanahanao ao ihany mapety ny ara-panahanao ao ihany mahavelona anao ao misy olona mahatonga azy miverin-dalana noho ny amin'ny sisiny resaka mandeha misy olona mahatonga azy miverin-dalana izy nana tena fitahina tonga dia mitobaka nefa tohatry mbola tsy nahita ihany misy olona mahatonga azy miverin-dalana noho ny amin'ny fanakaviana ataon'ny fianakaviana sy ny namany misy olona mahatonga azy miverin-dalana noho ny amin'ny fahitana ny toetra ny vadiny paster misy olona mahatonga azy miverin-dalana noho ny amin'ny fahitana ny paster somary mety manao zavatra mety tsy nieritreretiny fa te ilaza aminao avelao ny olona anao zay tiany atao any fa ianao mila mandroso amin'ny anaran'i Jesosy mila mandroso amin'ny anaran'i Jesosy mila mandroso amin'ny anaran'i Jesosy fonjeo ny fanahanao manaova amen na mafy tenenina manao vonjeo ny fanahanao
ao amin'ny fanaranan'Andriamanitra tsy akijeriny izany izy fa ny asain'ny baiboly jerena dia ozy izy mijerena Jesosy tompo. Halleluja. Titeny anao amin'ny anaran'i Jesosy aho miverena amin'Andriamanitra, miverena amin'ilay fitiavana voalohany, mireta indray fa mbola andro firetanao zao. So toriteny zao dia karazana fikopahana anao mba hireta sy redareda indray. So toriteny zao dia karazana fikopahana anao mba tena hijolofotra tena ho tonga afo vaina afo miredareda ao an'Andriamanitra indray. Tenenina manao mbola afaky ny redareda mihoatra noho izao ianao raha mbola vonany androso hoe dia manao vamaina faran'izay mafy miverena. Rahalahy miverena amin'Andriamanitra. Marina ane zany resako aminao zany na tonga ny Elimeleka maty tao Moaba ne rahalahy, izy nanana ny fotom-pisainany, izy nanana ny heviny, tsy nanaraka an'ilay toromarik'Andriamanitra. Mova tsy nahainta azy Andriamanitra raha nijanona tao tanànan-jody izy. Mova tsy nahinomba azy Andriamanitra raha nijanona tao tanànan-jody izy. Fa noho ny amin'ny fiheverany sy noho ny amin'ny fahitany toedra raha tao tanànan-jody dia ozy izy tsy mety tsony ty teny tany-po dia lasa niverin-dalana. Mirary aho tsisy rahalahy hiverin-dalana zany eto naray azy. Manao vamaina mafy rahalahy malalaka. Rahalahy mbola hitan'Andriamanitra miborika asikara ao anatin'ny paosinao sy briquet iny, ao anatin'ny titoriteny ty atery eto raha tena vonany androso marina ianao. Raha vonany androso marina ianao atery eto fa nitsika tsy namanzay memika fa namanzay mandroso amonjy ny fanahintsika tsy ho very mandrakizay ny amin'ny fahaverezana. Manao vamaina mafy, manao vamaina mafy. Halleluja, halleluja. Misy rahalahy teneniko ary zany rahalahy zany ao mbola misy borika sigara sy briquet any aminy ary mbola vonany foka izy rehefa mivoaka avy eto amin'ny toerana ty. Miantso anao a rahalahy, miantso anao a androany ny fotoana nafan'Andriamanitra anao fa ario zany, ario zany. Sao dia zao ario zany dia ho velona ianao, ario zany dia ho velona ianao. Ao ny zany rahalahy teneniko zany ao anatin'izany toriteny zany raha ianao zany tonga dia eteto fa zany teny aminao tsy rapitso ianao no afaka fa ny fandehananao eo ampovoan'ny olona tonga eto dia hitondra fanafana sy herin'Andriamanitra ao anao sady zany. Ao zany lehilahy teneniko zany, ao zany lehilahy teneniko zany. Ataovy eo ambany eo rahalahy, ataovy eo ambany eo, ataovy eo ambany eo. Ao zany lehilahy teneniko zany. Miverena amin'Andriamanitra, miverena amin'Andriamanitra, miverena rahalahy amin'Andriamanitra dia mbola miantso anao Andriamanitra. Ario aty zay zavatra rehetrarehetra tsy mety rehetrarehetra any a, ario aty zay zavatra rehetra tsy mety rehetrarehetra any a. Miverena amin'Andriamanitra androany, miverena aminao Andriamanitra, miverena amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Miantso anao a, miantso anao a, tena mamindra fo aminao Andriamanitra. Miverena amin'Andriamanitra androany, miverena amin'Andriamanitra androany. Fa mahari-posy miantso Andriamanitra ary be famindra-po izy. Aza lalaovina ny famindra-pon'Andriamanitra. Fa amin'ity andro an'ity miantso an'ireo olona rehetra zay mbola nanao fahotana, lalao fahotana, verena amin'Andriamanitra androany. Halleluja. Eny tsara ny zavatra pitaiko aminao. Elimeleka tsy nahina nararoatra ny famindra-pon'Andriamanitra fa ny lalaovo ny famindra-pon'Andriamanitra dia nefa rano maty tany Moaba izy. Rehefa maty tany Moaba izy dia ontsaontsa fotsiny ny foninaomy. Maty ny vadiko, iza tsy mony amelahy. Mbola nisy fananana navelany Elimeleka tao dia mbola tamana 10 taona taorianany nahafatesany Elimeleka. Mbola mipetraka tao ihany naomy, mbola tsy tonga sainy naomy, mbola tsy tonga fananao manao hoe fa ahoana ty. Le fiainana efa miha mitsotsorika, le fiainana efa miha midina makany amin'ny fahampitehana, mbola tsy tonga sainy naomy.
fa te ilaza androany aoka re mba ho tonga saina amin'izay ianao fa io fahotanao io nampitsotsorika ny fiainanao hoe io faratsianao io nampitsotsorika ny fiainanao hoe fa raha hiverina amin'Andriamanitra ianao androany hiakatra indray ny fiainanao raha lasaina bavy malala hiakatra indray ny fiainanao raha nabavy sy lala malala manao amen faran'izay mafy manao amen faran'izay mafy halleluja halleluja ino tsara ty zavatra ambarako aminao ty rehefa mbola tsy tonga saininao me dia zao no izy tao anatin'ny ray mpimasondray maty ny zanany roalahy maty ninona maty ny zanany roalahy efa maty le ray mpianakaviana zay ny anteherana mba hamelona le fananany kely no ariana tao Moab potika sy rava tanteraka ary rehefa ravo reo ary ny ravo satria araky ny teneniko anao tsisy fiadanana ho an'ny ratsy fanazany tenenina aminao tsy misy fiadanana ho an'ny ratsy fanazany mandrakizay na ho aiza izy na ho aiza tsy misy fiadanana ho an'ny ratsy fanazany fa ny fiadanana dia natao ho an'ny zanak'Andriamanitra alleluja inonao amin'ny Sirely Meleka ane mahalala tsara fa ao amin'ny tanàna ny Joda ny misy an'Andriamanitra velona fa noho ny amin'ny fahitany amin'ilay problème dia niala tao izy eny io tsara ninona mitsangy eo amin'ny fiainanao aza miala amin'ny Jesosy mandrakizay zany manaova amen faran'izay mafy aza mianandrana miala ao amin'ny Jesosy mandrakizay zany ary mbola eno ihany zay lazain'ny tompo aminao androany ninona mitsanga atao amin'ity asan'Andriamanitra ity zao no izy aza miala amin'ny Jesosy mandrakizay zany ary eno ihany zay lazaiko aminao ninona mitsanga amin'ny zavatra misy ao tokantraninao aza miala amin'ny Jesosy mandrakizay zany manaova amen mafy zay vonany amin'izany raha isikely ny tany eo akaikinao dia teneno izy ninona mitsanga aza manandrana miala eo tongotsony tompo zany mandrakizay halleluja na hiteny anao ny vadinao manao hoe tsy raiky mivavaka itsony ianao na hiteny aminao ny rafozanao manao hoe tena tsy ho zanako tsony ianao tsy manaiky an'izao tsony misaraky nareo mivady na hiteny aminao ny zanakao manao hoe miala amin'ny fivavahanao zao ihany no kambaranao sa tsy ala amin'ny Jesosy mandra-pahafatiko zany sa tsy ala amin'ny Jesosy mandra-pahafaty iorakoraka be manaova amen be halleluja ny fizahan-toetra tompoko tsy maintsy misy ny ady tompoko tsy maintsy misy fa ianao efa nambara fa tsy nateraky no resy zany ianao ianao efa nahazo teny fikasana fa manoatra noho ny mpandresy ianao noho izany raha ady ve tsy mampiverin-dalana mandrakizay zany raha olana ve tsy mampiamitsa mandrakizay zany na tsy fisina ve tsy mampiamitsa fanarana ny Jesosy zany raha mba ianao koa mba tiako mba hanao tahaka zany koa ane ianao raha nabavy salamalala halleluja halleluja hoy ny baiboly iza reno asaraka atsika amin'ny fitiavana an'Andriamanitra fahoriana va fahantsana va fahafatesana va fiainana va dia hoy izy manao hoe tsy misy masaraka amin'ny fitiavana an'i Kristy manaova amen mafy aza vela isy ampialanao amin'ny fitiavana an'Andriamanitra na ho tahina be manahoana ianao na manahoana koa mbola mety ho ady aty ianao zao ihany no izy aza manandrana miala eo atongotron'ny tompo zany raha nabavy salamalala eo ihany ny tena izy eo ihany ny tena izy tenenina manao eo ihany ny tena izy hoe halleluja maty ny zanakinao mirahalahy malona sy kiliona teo ianao mivoatonga saina inona nafaty azy ireo izy ianao nafaty azy ireo tompoko
dia vokatry ny fiverenan-dalana. Ny olona mpiverin-dalana ka tsy mety mibebaka dia ho torotoro tampoka izy ary tsisy fanafany. Ny olona miverin-dalana ka mbola mizirizily miaraka amin'ny fahotana dia ho potika ary anenina mandrakizay. Manasanao aza manana toetra ny malona sy kilona sy Elimeleka fandao handao rehefa hitantsika fa mitady ho ratsy ny raharaha handao tonga dia hifona ao anatrany tompo sy andohalika ao anatrany tompo hoe ty a Jesosy eo bebaka aminao ny amin'ny fahotako rehetra. Fa hoy ny Baiboly mamindra fo sy miatra Jehovah. Ary ny Baiboly ny Isaia mivakitsika teo manao mitediavany Jehovah dia ny mbola hita izy. Halleluja. Zanak'Andriamanitra tonga eto ianao. Mety ohatry ny fiainanao mihitsy ny fiainanao angamba. Andeha miverin-dalana aloha ny vadinao angamba. Efa mba nivavaka tetrany, efa vita batisa, promotion zao mihitsy nivadiky ry paster. Tao amin'ny promotion ana mihitsy, fa zao izy nga tsy loza ry paster. Izy tia nanao sarotsaro-pivavahana dia zao no izy tena mamitapina tena mila ady amiko isan'andro san'andro mihitsy izy ao. Ady tsy anao zany. Fa zao aza manaiky tao amin'ny verin-dalana tahaka azy. Fa mijoroa amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia ho avitra io vadinao io, ho avitra io tokantranonao io, ho avitra io zanako maditra io, ho avitra io ankoranao tafalatsaka ao anatin'ny fahabiteny io. Halleluja. Ny laklen'io fahabitehan'io ry havana dia ny fiverenana amin'ny sitrapon'Andriamanitra ihany. Ao ihany ny laklen'io. Tsy afaky niverina amin'ny laony ny fiainanao raha tsy miverina amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Aza mieritreritra hiantso an'Andriamanitra ny Moaba fa tsisy Andriamanitra miaino anao any. Anao tahaka anay any anaty boaty miantso hoe alleluja. Zay zao no nanao an'izany any anaty boaty tonga le amin'ny 12 manisa folo sivy valo fito dimy enina telo roa ray ny olona miteny hoe ny nay mirahalahy alleluja ao anaty boaty. Iza ny Andriamanitra ihainanao amin'izany. Tonga dia raikitra ny totondry vao mifanorokoroka tao ny mpinamana sy ny hoan'izay mitondra vato dia naoroa sasany tonga dia dinginy ny lalahy totonina amin'izay izy ty efa misy party enao amin'io mandadilady eo ampovoan'ny zalahy azafady. Tsisy Andriamanitra mihaino zany amin'ny Moaba. Fa raha te ahita an'Andriamanitra miteny aminao ianao ao Betlehema ny Joda ihany no misy azy. Manao haleluja faran'izay mafy. Ao Betlehema ny Joda ihany no misy azy. Reny ny fanahako amin'izao fotoana izao. Fa misy olona, misy rahalahy, misy ranabavy tena androany mihitsy izy vao tonga teto. Na enoeno tamin'ny njapeo hoe mbola tia azy Andriamanitra. Angatahako izany olo izany hitsangana moramora ao anaty vahoaka ao. Hivavaka manokana ho azy androany. Hivavaka manokana ho azy androany. Fa nizaniza miverina amin'Andriamanitra tonga eto ho avitra ny fiainana. Tonga avy eto anoloana eto nareo mitsangana rehetrarehetra izany. Fa zany teny zany dia natao atsika menakavy. Androany ianao vao tonga eto mety efa naheno toriteny ianao, mety efa mpivavaka be ianao hatramin'izay, mety efa nanompo an'Andriamanitra be ianao hatramin'izay. Fa androany ianao ny resy lahatra manao hoe ny antso Andriamanitra dia hamaly ny antsony ahy. Hoy amin'ny teny aminao aoka tsy ho mpakatony teny, aoka tsy ho mpiainy teny fotsiny fo mpanatanteraka ny teny ianao. Menaran'i Jesosy. Tiatsika Jesosy. Tiatsika Jesosy. Eny tsara teniko aminareo ty. Tsy anareo kory mpanota be dia hoe tena hoe faratapony. Fa mbola faratapony mihoatra anareo zao lehilahy nijoro teo aminatry anareo zao. Fa rehefa miverina tamin'Andriamanitra dia zao lasa mpitoroteny zao ankehitriny. Teny anareo
tahaky ny fandevona ny zavona maraina no andevenan'Andriamanitra ny fahotanareo rehetra androany miverena tsotra amin'Andriamanitra hivavaka ao anareo androany nareo reo misy taminareo reo efa tena mpivavaka be peniraikitra be tany amin'ny fiangonana maro samihafa tany dia nisy fotoana nanao kitoto nijangajanga nandeha tamin'ny fahadalàna sy ny fahaditrana nanao tena hoe tena nanao revorevy faran'izay tena enjany fa androany ny tompo dia miantso anao izy tediava azy teny mbola hita izy antsoa izy teny mbola akaiky androany tsy tonga nameloko anao Jesosy androany raha hiverina aminy ianao fa tonga hitondra ny teny mamy avy amin'ny vavampano mpitondra teny mamy avy amin'ny vavampanompony izy androany manao hoe tiako ianao zanako ianao za no niteraka anao androany ty androany manao vamenina faran'izay mafy angatahako anatin'izany ny fiangonana rehetra hitsangana sika fiangonana rehetra misy amintsika eo fiangonanao eny io tsara tsy teniko ty misy amintsika eo amin'ny fiangonanao tena tsy fainy zavatra mihitsy efa miteny ny baiboly fa tsy mila miaina amin'ny fahotana dia mbola misangisangy fahotana mbola misangisangy zava-dratsy androany amiantso anao miverena aingana amin'Andriamanitra dia mbola tsisy kapoka mandrivorivo mahazo anao miverena amin'Andriamanitra fa mitady anao Jesosy androany hoy ny baiboly indro eo ambaravarana ka mandondona raha misy mihaino feo ka amomy varavarana dia hiditra ho aminy aho ary isakafo aminy aho izy amiko azao aminy hitanareo rehefa potikonao ino tsara ty teniko aminao ty rehefa potika azy torotoro tsy nisy azo natenina itsononao solution tokana ihany ny ahavotra azy hiverina amin'ny Betlehema antsota izy tsy niteny manao hoe andeha mbola hitady sponsor andeha mbola indrambola neny amin'ny banky aloha vo hanavitra ny vatana sy ny fanahy fa zao ny zavatra solution hitaninao rehefa potika tatya tsy mahasoa aty zao no izy andeha hiverina amin'ny Betlehema antsota eno tsara ho anareo rehetra tonga eto na iza ety anoloana na ao arindrinao solution tokana nomen'Andriamanitra anao mila miverina ao amin'ny famasina sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra anao dia ho avitra ny fiainanao ranabavy sy ranamalala halleloia ataontsika amin'ny fotsika reritrerity hiverina aminao araha io ilay trotraky ny ota natao matokony fosiny fisainako